Manamba iny fandarana mahery amin'ity harivariva tia ny rijar ndia naharoso filohan'ny filevana FTM no iresadresaka amin'ny namana Norbert Akotomalala ao anatin'ny minitra vitsivitsy dia mamy fotoana anao rehefa avy eo indray. Fa iny fandarana mahery amin'ity hariva ity andriamatoa rijar ndia naharoso mpitantana filevana ao anatin'ny taranja baolina lavalava iresaka misimisy manodidina izay tsika amin'ity hariva ity. Misaotra anao andriamatoa rijar ndia naharoso ary miarahabanao ihany koa nanaiky fa iny fandarana mahery amin'izao alina izao. Ia, miarahabanao namana nonao dia miaraba ny mpijery ny mahery amin'ity takariva ity. Ya, iresaka lavalava makasika ny tolon'ny taranja baolina lavalava isika folovolana miditra raiky ambe folovolana amin'ity volana janoary ity zao ny COVID-19 tsy nisy ny fifaninana, tsy nisy ny lalao. Nanahoana aloha ny aina anareo mpitantana filevana sy ny fehezana ireo mpilalao tao anatiny izay atao hoe fa heritaona latsaka kely zay tsy nisy lalao? Marina dia marina tokoa nonao a. Volana maromaro zay no atao hoe nisian'iny COVID iny a, ary somary nanahirana ihany ny fehy azy a tetỳ anivona hoe tetỳ amin'ny filehovana, satria dia betsaka ireo joera zany a no ataontsika hoe tsy afaka nanao a ny fanazaratena. Teo ihany koa ny tsy fisian'ny fitadiavana vola zany, satria dia mafimafy ny valana retina iny, ary maro tamin'le joeranay moa zany a natao hoe nijanona fotsiny tao an-trano. Na izany na tsy izany aza dia amin'ny mampitantana ny tena moa dia tsy maintsy jerevana ireny mpilalao ireny, satria eo tokoa ny ijerena maray aman-dreniny tena dia tonga mijery an'izy ireny a mba manome fanampiana zay mba voatsirambon'ny tanana ahafahana mba ataontsika hoe mamerina ny fiainana andavanandrony zany a tao anatin'izay COVID izay. Zay ny atao hoe lafi ny ara-tsosialy, lafi ny niainana tamin'ny akapobeny zany, zay niainany rehetra moa zany fa tsy ny mpilalao baolina lavalava rehetra fa ny rehetra mihitsy ny voankasika izay a. Amin'izao fotoana izao mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana tsika ny taranja baolina lavalava dia tsika hoe tsika mpilalao azy de hoe sport de contact. Tsika ihany koa marihana fa manana mpijery maro a, lalao nefa mbola tsy misy ianareo filevana nefa ny mahatsiaro ho sahirana ao anatin'izay a. Raha nyre etsy roa ianao anisan'ny atao hoe misolotena reo filevana ihany, satria filevana maromaro nareo fa ianao no natsona misolotena azy ireo ota. Anisan'ny mangataka nareo ny hoe alefasy aloha ny fifaninanana, inona ny tena mahatonga anareo misisika amin'izay hoe tena aleo andeha ny fifaninanana? Zaho moa zany matony joro eto dia solotenan'ireo filehovana maro, satria betsaka ny mpitantana club namana zany ny teny hoe manahoana izy ity, efa mandivy ny lalao sa ahoana, dia te moa izy hoe aleo fa mba alefantsika amin'ny anao manjery zay etaetantsika mpitantan'izay hoe mila mifampiresaka. Dia izay ny antony nandehanako teto moa zany a hitondra ny tenindreo club, zany hoe solotenana club ihany zany a ny hijiro iresahako eto, hitondra an'izay etaety izay. Amin'izao tsika dia mbola ataontsika hoe ao anatin'izay valana retina coronavirus izay a, na izany na tsy izany a dia efa nisy fotoana nanomanana zany a ho an'ireo club ireo, ary raha ho anay manokana zany eo amin'ny club FTM Anosibe a dia efa ao anatin' ny fiverenana tsikelikely amin'izay fanaovanao entraînement zany izahay a ao anatin'ny club izay. Ka dia kehitriny moa zany hoe somary mafimafy kely aminay ihany ny atao hoe tsy fisian'ny lalao amin'izao fotoana izao, satria raha nahita zany ny tena tamin'ny faraparan'ny taona iny a tamin'ity volana janoary ity a dia betsaka ireo joera anatina bara karaoke no hita, dia lasa ohatrany malahelo be zany ny tena hoe ianao mpitantana ao anatin'izay a nefa mahita an'ireny joera, tsy hoe joera madinika ihany a fa nareo club vaventy ary joera ataontsika hoe ao anatin'ny maki ary a tazako anatina bara, dia lasa satahirana moa zany ny tena mahita an'le olona hoe
tokony hieritreritra itsika mpitatana hoe aloha hojerena makasika an'izay, zany hoe ny tiako hiaviana dia hoe tokony efa mba hiverina ao anatin'izay fanatanjahantena izay zany tetỳ amin'ny baolina lavalava. Tokony averina ny lalao a, isy ny fifampiantsoana, inona eo mihitsy manko ny tena tiako tiako hidirana rija hoe ahoana ny ahafahana mandroso ny lalao, ny covid ary ty vao me miakatra ihany a, ahoana ny ahafahana mife inona manana sosikevitra ve nareo fileovana hoe ahafahana mamefa ny lalao? Ny sosikevitra avy aty amin'ny fileovana dia tsotra, mety mamanana eritreritra reo fédération ndreo, mety hoe andehanany lalao na tsy andehanany lalao, fa izay aty amin'ny club zany a dia manana hetaheta hoe aloha alefa ny lalao. Ka raha misy zavatra azo hifanarahana hifampiresahana amin'ny fédération na ny section na ny ligue na lamanga dia vonona izahay club, zany hoe mety hisy zavatra iarahantsika manapaka hoe aloha andeha ny lalao a, fa mety hifanarahana hoe inona ny antony mety mahasaka manakana an'ilay tsy andehanany lalao, mety hoe droit de match ve, ny dépense sy ny sisa ve, azo hifampiresahana ange zany dia ho jerena hoe ay raha izay tokoa raha ny olana, inona ny vahaolana ahafahantsika mampandeha ny lalao. Satria arak'ilay teneniko teo hoe mampanahery le joueur lasa morona anatin'ny fidorohana zany atomelona sy ny fisotroana toaka, dia mampalahelo a satria araka ny efa nambarako imbenimbeny moa hoe lasa vary lavo zany le ny mpilalao ny rija, mety hoe raha mandeha ny fanahy fe ihany ny ao anaty kianja zany ny mpandray anjara, fa eo amin'ny mpijery nohatrany hoe isika ao anaty taranjabola lavara hoe raha malala fa dia atao hoe kise ferme foana raha resaka lalao zay a, ahoana ny ahafahana amin'ny fehan'izay a fe amin'ny fehandreo mpijery hoe sosikevitra avy any aminareo filevana asinareo mbola hoe filevana ray voalohany a ataontsika hoe ferana ny mpijery fa mampikarina fidipidirana azo atao zany, na ihany koa hoe jerena firy ny zakan'ny kianja makio ohatra dia kardentsika ny elanelana ray metatra mazaka maromaro any ngeo an'ny kianja makio ao, ary raha nijery zao tsika tamin'ireny lalao tao amin'ny mamasiny ireny a, hipoka nge ny mamasina tamin'le taranja basket teo, tsy voaja tsony le fitsipika le fepetra ny valanaretina, fa raha ho aty amintsika aty amin'ny rugby zany a azo atao tsara no mifehan'izay, zany hoe jerevantsika hoe raha mahatsatratra any amin'ny tsy haiko moa eo amin'ny 20,000 personnes angamba ny zakany kianja makia, mety hoe ny atsasak'izay ihany zayntsika miditra ao anatiny eo ferana be hivarotana amin'ny fotoanandro n'le lalao. Azo atao ihany koa hoe ahena ny matcha mandeha amin'ny journée anankiray, ataontsika hoe mety ho telo ihany, mety ho efatra ihany, dia zay joueur mandeha zany, zany hoe zay mpilalao manao a no mpijery no asaintsika mijery, raha misy moa dia hijery ankoatran'izay a tsy maninona, fa arak'ilay teneniko teo hoe jerentsika foana ny fepetra amin'ilay valanaretina, zany hoe tsy maintsy mandray fepetrasika amin'izay resaka valanaretina zay, gardena ny distanciation a, afaka mampiasa gel ihany koa nge ny fitatany eo ambaravarana mandeha fa manome an'le gel mahiny e, azo atao ihany koa ny mitondra ny kasiposy, tsy misy tokony asakana an'izay zavatra hoe ataontsika hoe tsy andehanany lalao zany, fa alefa ny lalao a jerena tsara mijery a, ny mpilalao ihany koa mila jerena tsara. Zay zavatra resahany rija amiko eto zay zao mihinotsika ny mpijery any an-tokantrano any a, nareo ve mananetritra hoe anatona ny any amin'ny mpitantana ny malagasy rugby amin'izay sosikevitra izay hoe sa atreto aloha dia samy mifampiandry fotsiny? Atreto aloha tena marina dia samy mifampiandry, fa raha ry zy hitsiny a tokony misy fampiantsoana any club ho ataony ny fédération hoe misy fifampiresahana ihany kosa dia ry zareo fédération na mpitantana no miantso any club hoe inona ny tokony atao, na dia atao fotsiny a hoe ilaza hoe tsy misy lalao a tokony ampiantsoana nge zany ny club e, araka ny teneniko teo tsika manana vahaolana mety aroso amin'ny fédération, fa atreto zany zay a
mbola tsy nieritreritra aloha hoe andeha ho aminatin'izay irisy fampiasaka amin'ny fédération zay, fa isy fivoriana ho ataonay club dia isy fekevitra hoentinay dia ho arosonay any amin'ny fédération fa ohatra ka mbola tsy misy a ny fampiantsoana anay mpitantana club. Atreto ny zavatra hita ry zana zanona tsy zany a, maromaro ireo lalao mandeha eny amin'ny sisisisiny eny a, tsika ao anatin'ny tontolo ihany mety ho sahirana amin'ireny tsy voafehntsika mpitantana club, manahoana mba hevitrao mahakasika an'ireny lalao eny amin'ny mandeha etsero ireny? Za tsy mahakasitraka ny fandehanan'la lalao eny amin'ny sisiny satria tsy misy assurance ireny, manahirana nefa ny ifehan'la izy. Ny antony le boakely mangetaheta lalao tsy hitanao zay atao aminazy, ianao anakana fanatanjahantena ny resaka zara ary izy mba hanao fanatanjahantena mba tsy hironany amin'ny resaka zavatra de mijery any ianao, satria raha ny tenako zao zao de nahita tokoa fa misy lalao mandeha ary misy moa ny mpitantana an'izy ireny karakara an'la lalao miantso mihitsy hoe président aloha mba mila anareo tompony andraiky zay mba tongava tia mba manolotra kopy. Misy zany de indraindray moa ny tena amin'la fitiavana an'la tontolo de tsy mandà fa na izanona tsy zany a, raha ny tena tiako aloha tena lalao a akatoaviny ny malagasy ringoby no taterahantsika mba tsy anaovanaovana foana, satria ny tena de anatin'la mpitata manaraka règle manaraka discipline. Ary aza dino fa tamin'ny taona lasa teo angamana izy iny a, volana desambra nisy lalao karakarain'olona anankiray teny amin'ny andohana mandro seza zay nafatesana bakelana de lasa ohatrany hoe matimaty foana mpilalao, ary fédération efa niteny mihitsy fa hoe tsy tokony isy lalao andeha nefa tokony andray fepetra ny fédération am'le tsy fisiny lalao mandeha any amin'ny sisiny de tokony izy zany no mikarakara lalao, zany hoe tokony ampiantso an'ireo fileovana izy mba hahafahana mijery hoe ahoana ary ny ampandehany lalao. Ary za mihinona anao fa izy io rehefa tena ho ampandehanantsika mety hoe afaka mandeha ohatra ny tontolo rehetra ny discipline hafa ny fotonge zao mandeha nonao e, tsy sakana ny rugby basket iny hitantsika fa vita ny final na vita ny taupo lalaovana izy mbola hiditra amin'ny NB indray zareo zao manomboka amin'ny faran'ny herinandro, ka inona moa tsy tokony ampandehan'la tontolo aty amin'ny rugby. Avelantsika io angambozay fa hotoizantsika ihany resadresaka anisan'ny tsy azo hoditsihita ihany ko andrimatorija nandritra ny efa taona ny atao hoe disadisa tsy fankazahoana nanamaloka ny tantolo ny taranjabola lavalava nandritra ny atao hoe efatra taona teo a, manahoana ny fijerinao an'izay a, inona ihany ko vaaolana entinao avy amina mampitantana folevana anareo? Ny tena tao anatiny ny atao hoe fampifondronana an'la club mihitsy tamin'io le resaka disadisa io, ary nisy tokoa izy io nanao a tao anatin'ny taona maromaro zay ataontsika hoe roa taona teo na telo taona nisy zay disadisa zay. Za zany mahita fa fotoana zao a ataontsika hoe amerenana n'izay fifankatiavana zay ty anatin'ny tontolo, ary azadino fa ny fanatanjahantena nge tsy voatery le hoe eny ambony lalao ihany fa na toetsaina io tafiditra anatin'ny taolo fifampite zany ny fiarahamonina ilaina daholo anatin'izany fanatanjahantena zany. Ka za zany zao mahita hoe tonga zao ny fotoana resaka zany fampiavanana, tokony isy fampiavanana tena zay tokoa, tokony isy fifampiavanana zany amin'izaontsika amin'teny zao a mba hivondronana anatin'ny vala anankiray indray ny tontolo baoly lavalava. Ary fotoanan'izao satria vita zay ny efa taona tokony hiditra indray zany tsika hoe ahoana ny ampiavanana andreo kolaireo satria nisy an'iny disadisa iny, ary io tsy misy afatsiny amin'ny alalan'ny fifidianana no iverenantsika indray a ao anatin'izay atao hoe fanarahan-dalàna zay de ny iverenana hoe ahoana ny anaovana an'izay fifidianana zay a andraisan'ny club rehetra indray anjara de ao anatin'izay
no ampifondronana sy ataontsika hoe ialana amin'izay resaka tisatisa teo aloha zay. Efa nresahanao ihany le resaka hoe fifidianana idiro kely, satria misy ny nota navoaka ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ny aminy hoe mbola mihemitra aloha ny resaka fifidianana. Manahoana ny fijerinao an'izay? Nefa ianao anisan'ny hitako amin'ny gazety amin'ny ainao manjery maro samihafa mangataka ny irosoana amin'izay hoe alefasy ny fifidianana zay. Namaky any ny tena tamin'iny resaka noty iny a, ny zavatra hitako tao de hoe tsy misy ny fifidianana ny taona 2020 fa reportena ny taona 2020. Tsika zao efa tonga amin'izay taona 2020 zay. Raha ny hevitro manokana, ny hevitry ireo club ireo de hoe tokony irosoana ny fifidianana, satria taona 2020 ny tenenin'ny fédération hoe aminovana an'izay, ny tenenin'ny ministera azafady hoe anovana an'izay fifidianana zay. Gaga nefa ny tena fa nanisan'ny hita tamin'ny ainao manjery a tamin'ny gazety ireny ny filohan'ny malagasy rugby ny laza fa hoe tsisy fifidianana amin'ity taona 2020 ity, nefa ministera milaza fa hoe mihebitra amin'ny 2020 ny fifidianana, ary izy io azo karakaraina tsara, azo alefa tsara amin'ity taona ity. Teo nahatonga an'io tsy nandeha tamin'ilay taona teo a noho ny valana retina, dia ny hembitra tamin'ity taona ity zany a ny jeux olympique amin'ny volana jolay sy omo io jeux olympique io. Dia ao alohan'io nefa efa afaka mieritreritra sahady tsika hoe ahoana ny anomanana ny fifidianana aty anivon'ny section, aty anivon'ny base zany sy ny ligue, fa ao arinan'io indray, ao arinan'ny jeux olympique a afaka mikarakara tsirairay mihitsy tsika avy eo hoe ahoana ny anomanana ny fifidianana eo anivon'ny fédération. Zany hoe raha ny hevitro zany rehefa ho atao io dia tokony efa isy volafolan-kevitra, volafola ataontsika hoe projetna code électoral efa homanina aparitaka, dia eo tsika dia efa manomana an'izay hoe ahoana ny anomanana zay resaka fifidianana zay. Fa na izanona tsy zany izahay aty anivon'ny club mangataka hoe alefasa aloha ny lalao mba hahafahana taizandreo k'izy ireo, satria efa taona fotsy tamin'ny 2020 dia mbola tsisy lalao ihany koa ve zany amin'ity taona 2021 ity? Lasa mampalahelo nonoana, satria taona fotsy roa taona zany ange misy fiatraika be ho an'ny ankizy zay, indrindra fa ity amin'ny resaka fitantanana ho anay club, satria izay zao manao entraînement amin'izaontsika miteny zao, dia entraînement andeha ho aiza ary zay nataonay io? Tsy misy fa dia hoe fanatanjahambatana fotsiny, tsisy tanjony, dia manao entraînement fotsiny amin'izao, tsy misy tanjony. Ka mba hiverenan'izay lalao zay a mangataka ny tena hoe voalohany alefaso ny lalao, faharoa andeontsika molavola hoe ahoana ny anomanantsika an'ity fifidianana ity, satria ny ministera efa niteny fa hoe ho atao amin'ity taona 2020 ity ny fifidianana. Fa disoko kosa ny teniny andriamatoa filohan'ny malagasy rugby hoe tsy hisy ny fifidianana amin'ity taona. Zay zany ny zavatra hitako tanatin'ilay nota navoaka ny ministera ny fanatanjahantena. Tsany ilay mpanahy ihany ary izy mino an'izany fanazavanao izany hoe miresaka mafy ianao amin'ilay resaka fifidianana hoe alefasy ny fifidianana ny lalao mihitsy izany efa iraha malala, satria ilain'ny rehetra iny a. Manana eritreritra angaha ndre mato rijaralena soa hoe irotsaka hofidiana filohana section na ligue na fédération no miady miafa amin'ity hoe alefasy aloha alefasy ny fifidianana? Sa tena tsoroka eto anatin'ny fandaharantsika eto nolo fa tsy mbola mieritreritra n'izany resaka fifidianana irotsaka izany a. Fa ny anahy zany ny tena zavatra tiako de hoe ahoana ny tezantsika andreo boakelytsika ireo, satria ny tena ao anatin'ilay mpitantana ary za tena tia an'ilay taranja. Efatra mbi folo taona ny tantanako ny club efa tamina ary mbola tsy nandà za hoe hiala atao amin'io club io. Ny tiako tenenina nolo a dia raha ho anay club somary malahelo kely ihany zay ny anatin'ny resaka atao hoe fitantanana ny section ligue fédération. Ny antony mantsy de zao, raha nandeha zany zao ny tournoi fédéral 2019 dia ny loka azony ny trophée azon'ny champion dia vola 1 million d'ariary ny
ao amin'ny fédéral teo. Ny ny fédéral any izany a 5 millions d'ariary. Zany hoe tsy mifanaraka amin'ny préparation sy ataonay. Zany hoe vola lanin'ny club zany be dia be kokoa noho le trophée azon'ny club. Nefa ny ataontsika hoe zavatra ao anatin'le taranja fitiavana moa zany tena marina ny tena ao anatin'le izy. Raha ohatra zany zao le club fédéral an kosy fa zany zao ny champion tamin'ny farany teo, nisy an'le ataontsika hoe aroi zay nikarakaraina tamin'iny taon'ny fédéral an iny a, ny toa alohan'ny club amin'iringy nono 5 000 000 euros e alohan'ny club io a toa de participation, zany hoe mananika ny 40 000 000 d'ariary. Io ny club mihitsy no miantoka an'io. Ny trophée omenin'ny fédération nefa 5 000 000 d'ariary. De io zany club moa hitanao ihany fa ny aninao androany ary tadiavinao androany, ianao mpitantana no tsy maintsy mijery an'izay. Raha eo zany ny tiako tenenina hoe raha misy zavatra atao zany a tsy maintsy ny mpitantana foana zany no tsy maintsy mijery an'ireo club reo, zany hoe izahay président du club no mijery na hijery an'izany ataontsika hoe 40 000 000 d'ariary zany. Aiza moa nahitan'ny joueur am'izany fa tsy maintsy ny mpitantana no mijery. Le kizy nefa mba te haniry a andeha hivoaka ny ivelany mba fahandriny zany. De ny zavatra tiako tenenina sy tiako atongavana am'izay nonao a de tsotra, zany hoe tokony motivena zany ny club zay champion mba jereny zay fa hatram'izay zay mpitantana teo tena za misamy teny aminao nonao fa tsy de zay no jerena fa ny anazy ny any am-paosiny any nijerevana. Ary za raha mangataka hoe alefaso ny fidiana tsy midika akory zany hoe tsy tiako ny président malagasy rugby na tsy tiako ny président ligue nanalamanga na tsy tiako ny président section, fa za zany te hiteny hoe fotoanany zao a ao anatin'ny fampiavanana de io fifidianana io ny amerenana an'izay fampiavana an'izay. Ary ny atsy ny olona no jereko, tsy tsangan'olona no jereko fa ny anahy le fitantanana ny any tiako jerena ao anatin'izay. Ka zay no nahatonga anahy teny za nge tao anatin'ny fitantanana ny commission comité ataoko inono tamin'ny fotoanandrony e ary vita commission ataoko tamin'izany fotoana zany. De jerevako rehefa misy tsy mety amin'le fomba fieritrereto de miala satria ny anahy fampandrosoana ny detaviko fa tsy fitiavam-bola fa na izay samyizay ao anatin'ny ataontsika hoe mpitantana rangena anao tamin'iny comité adoc iny misy resaka ady vola ao anatin'la izy, tsy ny fédération na no miady vola aminay a itsiako aloha zay fa izahay mpitantana ao anatin'la ligue nanalamanga no miady an'izay resaka ara-bola zay. Ka tokony ho jerena zany zay zavatra zay mba motivena le club a dia ho jerena. Eto ny sasany sao de mieritreritra hoe anongana fédération na ve no teny potrano, tsia fa ny anahy araka ny teneko teo hoe tsy tsangan'olona no jerevako fa le hevitra mihitsy a ampandroso ny tontolon'ny baolina. Amarana antsika azy amin'n'ity resadresaka androany hariva ity, inona no afatra ho ampitainao zany na ho amoany mpijeretsika zao hariva zao indrindra ho an'ireo mpitantana sy ho an'ny mpilalao ihany koa? Ny afatra zany de tsotra efa voalazako teo moa zany fa de ho fitinika eto izy namana nonao a, voalohany mangataka izahay mpitantana ringobia mba hiverena ny lalao a satria efa fotoana lavalava zany zay no tsy nandeha ny championnat de mba mila an'izay zany zahay dia mpitantana ringobi amin'izao fotoana izao. Faharoa mangataka ihany koa zay satria araka ny naoty navoaka amin'ny ministeran'ny fanatanjahantena de hoe ahemotra amin'ity taona raika amin'ny 2022 ity ny fifidianana ka dia mihitsy manateny zay fa dia paka aty amin'ny tompony andraikitra izay naoty zay hoe isy ny fifidianana fa tsy araka ny heritreretin'ny sasany hoe tsy izy fifidianana amin'ity taona raika amin'ny 2022 ity. Ka dia ny tsotra ny teninay ho anyrehetra zay tompony andraikitra mpitantana amin'izao fotoana izao eo anivon'ny fédérationa malagasy ny ringby hoe ampanaitsoa izahay club fa izahay mety manana sosikevitra aroso hifanampiana ho anareo mpitantana amin'ny fampandehanana ny lalao a raha ohatra ka hoe mbola hiemotra izay resaka fifidianana izay satria na izahay ty anivon'ny
piqué tiam club ara dia efa mangetaheta tokoa amin'izay lalao izay izay soloko teny eto moa satria araka ny fanambarako teny amboloha maromaro ireo fleovana nandresaka tamiko hoe mangataka an'izay amerenana ny lalao izay indray dia isaorana betsaka hainao andro matoa rijaranena soa mitondra izay fanazavana feno dia feno mahakasika ny tontolon'ny taranjabolina lavalava izay misaotra anao nanao nanaiky ny nandray ny tenako vahiny mahery androany ariva dia mahakasitraka atsika mpijera ary miraro soa atsika rehetra eto moa ny tena adinony firaritsoa tamin'ny petit baolina lavalava sy ireo joera hoe mirary soa atsika rehetra nahatratra nyity taona raiky ambyroapolo sy roa arivo tya itya ary engane mba hitondra fanambinana sy vokatsoa atsika ity taona raiky ambyroapolo sy roa arivo ity farany nanao dia tiako ampatsahivina kely satria resaka fanatanjahantena moa ny resantsika na izany na tsy izany tiako hamarinina hoe tamin'ny fotoanandro ny tetezamita nisy ny atao hoe motivation ho an'ireo joerantsika makidy eo Madagasikara ary hitako izany a fa tena mpaka tany amin'ny boakely mihiny somana tena fa ny filohantsika ny filohan'ny tetezamita tamin'izany a dia efa lasa filohan'ny repoblika amin'izao tsika miteny zao a ary tia fanatanjahantena tia ny tontolo baolina lavalava io ary porofony izany ny fanaovana an'ireny fototrafitrasa maro amin'ny resaka ara-panatanjahantena ireny a toy ny kianja manara-penitra dia isaorana anao andriamatoa filofa dia izahay ety amin'ny tontolo baolina lavalava dia makasitraka makatelona ary mirary dia mirary raha mirary tokoa mba ho ela velona ianao a ary hitondra fanatsarana foana ety anivon'ny tontolo baolina lavalava makasitraka tompoko Let's take it.